Zarina. Ahoana? Rehefa tena nandinika aho dia marina ihany ny zavatra nolazainao. Fa zavatra nolazaiko inona moa? Misy hevitra mety hatahavoaka antsika ato ihany. Fa tsika iza? Tsika sy ianao ko. Euh, eny e, ny ankoatra antsika mbola tsy fantatra. Andraso aloha. Fa inona izany mampatonga anao miova hevitra tampoka eo? Ianao mantsy mahay afa-tsy ny mampihorohoro sy ny mampitahotra anao foana hatramin'izay. Ka efa hoe izany ko. Nandinika ny teninao aho dia tsapako fa vehivavy tena manana herim-po ianao ary mety ho fanantenan'ny olona rehetra ato mihitsy aza. Aza be resaka eo e. Ianao ary vao teo nilaza fa tsika sy ianao irery no handeko. Mody izany sahy. Ka.